mitady ny fomba rehetra analana ny aben'ny tanàna ny commune Talatany Volonondry ao anatin'ny district Anavaradrano ny candidat aben'ny tanàna ny fanina taminy izay avy amin'ny Irmar araka ny navoaka ny SRMV tamin'ny fotoam-pifidianana tao Talatany Volonondry dia nahazo vato 774 no vato azon'ny aben'ny tanàna ny Talatany Volonondry ka nivoahan'ny mpandresy nanoloana ny candidat ny Irmar izay nahazo vato 504 ary nivadika ny voka-pifidianana rehefa tonga teny amin'ny Seny izay nahazo vato 720 no 770 izay azon'ny aben'ny tanàna Perinasa amin'izao fotoan'izao Talatany Volonondry. Nisy ny fitoriana napetraka teny amin'ny tribunal ny ady amin'ny fanjakana ka ny voka-pandresy ny avy amin'ny antoko tiako Madagasikara izay lany ben'ny tanàna Talatany Volonondry Rakotondrazaka tokony aina. Efa nisy ny fametrahana samboady ho andreo aben'ny tanàna tao anatin'ny district Anavaradrano tanterana teny Alasora ary isy nametrahana samboady tamin'izany ny ben'ny tanàna ny Talatany Volonondry. Nanatrika izany ireo tompona ndraiky mpanjakana isan'ambaratonga no tariny filohany antenimieran-doholony ary notron'ireo mpiambana sasansasany teo anivon'ny gouvernemanta. Misy amin'izao fotoana ny fandrahonana sy ny fanononana anaran'olona ambony ataony candidat avy amin'ny Irmario manoloana ny mpanohana ny ben'ny tanàna ny Talatany Volonondry raha nambarandramatoa Aingotina Laurence Vololombohirana nay Aingo Paradis ady iombonana ny fampanjakana ny marina ary tsy natao ialokalofan'ny mpano ratsy ihany koa ny Paradis amin'ny mpitondra fanjakana. Pieritreritra ihany moa ilay izy satria fanondresesako teo ny amin'ny hoe fitsarana zany mahaleo teny miezaka andrehetra nareo mpitsara namana ary mampiseho an'izay fahavononana izay satria ny tena mampisehatra sosialy indrindra eo ihany koa izay ataoko hoe ao anatin'ny société civile izay mijoro rehefa misy ny tsy mety dia miara-miasa akaiky amin'ireo mpitsara ireo efa hita ny fahavononany voizina foana ny amin'ny hoe resaka kolikoly sy ny sisa dia izao zany mba alao hivoaka ilay mangarara aloha mba tena ny fahamarinana amin'izay no anjaka fa efa reraka ny olona dia ny fahantrana no tokony ho fahavalo voalohany ka tia toe-tsaina manjakazaka sy mihevitena tsy ho azo kitikitiany alao atsahatra amin'izay fa ampy. Nisy ny fitoriana napetraky ny candidat avy amin'ny Irmara teny amin'ny filankivim-panjakana amin'izao fotoana izao ka andrasana ny toy ity raharaha ity. Fitsaboana maso maimaipoana natao tamin'ny farany teo ary rapitso dia didipotra maimaipoana iarahana amin'ny député avitra ihany. Eo amin'ny resaka asa dia nametraka ny standard de service ny commune tao anatin'ny roa volana farany. Ao amin'ny resaka fanatanterahana fotodrafitrasa
vita ny tetezana tany an-dranotsy mizy dia efa vita ihany koa tetezana eny Ambohimavelona ary efa misasaka ny fanatanterahana an-drano fisotro madio amin'ny fokotany an-dranotsy mizy iarahana amin'ny ambasada ny Alemaina faritra efatra misy amin'izy Taletobe, Betafo, Mandarivotra ary tsy Matahodaza. Soratra